Miroso ny asa fiomanana amin'ny fanatanterahana ny fanavaozana manontolo ny lisim-pifidianana araka ny nambarany teo anivon'ny CENI. Fanamby ao anatin'ny tsiasika ity ny fanatsarana ny kalitaon'ny lisim-pifidianana ary ampiakarana ny isan'ny mpifidy voasoratra anarany. Tatim-baovao an'ny vola Ravoavy sy Mamra Samoely. Fanamby ho an'ny CENI tratrarana ny anoratana anatin'ny lisim-pifidianana mpifidy hatrany amin'ny 5 sy 13 tapitrisa ao anatin'ny fanavaozana manontolo ny lisim-pifidianana ity etsika ity izay hanomboka ny voalohany volana oktobra ho avy izao. Raha ny fenitra eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena dia ny isan'ny mpifidy dia tombanana ho atsasaky ny isan'ny mponina. Zany hoe isika eto Madagasikara raha ohatra ka hiverina hoe 70 tapitrisa ny isantsika malagasy dia tombatombanana zany ny atsasak'izay anoany amin'ny 5 sy 13 tapitrisa any, zay zany ny tokony isan'ny mpifidy. Saingy betsaka moa ny antony mety hoe mampanalavitra zay satria atretsika latsaka kely 13 tapitrisa aloha raha ilay fanavaozana isan-taonana ny ralina revision annuelle misy lisim-pifidianana no ifotorantsika. Miketroka tanteraka amin'ny fanomanana ara-teknika sy ara-pitaovana ny fanatanterana ny fanavaozana manontolo ny lisim-pifidianana ny eo anivo ny vao miara-mahaleo tena misana ny fifidianana amin'izao fotoana izao. Ny refonty ny ho an'ny lisim-pifidianana na ny fanavaozany fotony lisim-pifidianana dia ao anatin'ny fanomanana tokoa ny CENI. Inona moa ilay hoe fanomanana? Ny fanaovana izany hoe fanisana ny mpifidy zany a tsy vitan'ny hoe mirotsaka eny anivon'ny tokantranony olona zay manao fanisana dia mitondra penina sy taratasy fotsy, tsy izay fotsiny fa misy kojakoja sy fitaovana izay farafakeliny tokony any ampelatana nyireny mpanisa reny na le agent recenseur moa ny antsointsika azy. Ny fitaovana zany a dia tsy maintsy mitovy kosa nefa fa tsy mety raha ohatra hoe samihafa. Ny dikan'izay misy atao hoe fanafarana commande atao ka zany fifidianana sy fanafarana zany tsy maintsy amin'ny alalan'ny fanajana ny lalàna. Inona ilay lalàna dikambara? Misy zany ny tolobarotra zay tsy maintsy ataona ny appel d'offre. Ny eo anivon'ny CENI izay mampirisika ny anaovan'ny fitondrana ezaka ao amin'ny fampananana kopia ny sora-piankohonana ary ny karapanondrom-pirenena ny olom-pirenena feno valo ambin'ny folo taona.